Manoloana ny resabe mikasika ny kristianina izay mandeha ao anatin'ny tambanjotra ny serasera moa dia nitondra valankafatra Andriamatoa filohan'ny fanavozana Colonel Mikael Randrianirina resabe ety amin'ny tambanjotra ny serasera hoe ny fivavahana no mampahantra ny firenena malagasy. Namaly izany ny filohan'ny fanavozana tamin'ny ampahany lahateny nataony nandritra ny fanokafana ny herinandro fiaraha-mivavaka 2024 no sady ivo ny 570 taona ny FFKM. Raha fintinina moa ny valinteny sy ny valankafatra avy amin'ny Andriamatoa filohan'ny fanavozana dia ny hoe tsy marina velively ny filazana fa ny kristianina no mampahantra ny firenena ary tsy marina velively ihany koa ny filazana fa ny kristianina ny fototra ny ratsy rehetra eto amin'ny tany sy ny fanjakana. Manoloana ny io valankafatra izay nambarany Andriamatoa filohan'ny fanavozana io moa dia maro araka izany ny mametra-panontaniana ny hoe rehefa tsy kristianina ary no mampahantra ny firenena dia mety ho iza ary no mampahantra ny firenena hoy ny fanontaniana izay apetraky ny maro. Ilay mpisintona lakilosy ao anatin'ny tambanjotra ny serasera moa dia tsy nahagitra raha vao nahita ity fanambarana ity ka namaly avy hatrany tsy iza moa izany mpisintona lakilosy izany fa koto lehilahy mahitso ambo 400 taona nisy any fivavahana tsy namaky beboly foana anganareo nandritra ny izay fotoana lava izay nitoroteny ny katesizy menaka na osibody daholo ireny fa tsy hita izay vokany ary very-antsaviny maninona no tsy mifankatia maninona no be kolikoly ny tsy kristianina roa isanjato ny mahatonga izany ve hoy ny fanontaniana izay napetrany ny azoko ambara dia sagnagna ianareo indrindra ianareo kristianina. Raha tsorina mazava ny zavatra izay tia ny koto lehilahy mahitso amboatongavana dia ny hoe na iodina ankavanana ianareo na iodina ankavia dia tsy afa-miala amin'ny hoe kristianina no mampahantra ny firenena ary kristianina ny fototry ny olana eto amin'ny tany sy ny fanjakana. Ndeha mo arantsika vetivety sy ho henontsika moa ny valankafatra izay nambarany filohan'ny fanavozana Andriamatoa Colonel Mikael izay mandany hoe tsy kristianina no mampahantra ny firenena ary tsy kristianina no mampahantra ny Madagasikara. Miparitaka eny amin'ny tambazotra serasera eny ny fanaratsiana atsika kristianina matetika dia milaza fa hoe ny fivavahana no mampahantra ny Madagasikara. Dia mba te hanasa an'ireny olona miresaka reny maka ny baiboly io dia hianatra ny zavatra tana lazainy io baiboly io izay tsy mivoy afa-tsy fitiavana. Ny ao anatin'io baiboly io dia ny fitiavana. Raha ny fakatitsika teto Madagasikara tsy misy hoadina politika isanandro. Raha ny fakatitsika teto Madagasikara tsy misy hokolikoly io. Raha ny fakati tsika Madagasikara ny tianao ny rahalahinao, tianao ny anabavinao ka ho ny fadinao ny nanaratsy azy eto seroa sy manenjika azy eto seroa dia aiza no ilazana fa ny fiangonana no mampahantra ny Madagasikara. Itsika no mifanenjika, tsika no tsy mifankaty izay zavatra mifanohitra amin'ny zavatra lazainy fiangonana sy ny baiboly. Ny manaraka izay ho resantsika moa dia ny fifandonana teo amin'ny TGV. Ny fandonan'ny TGV train roa ny fandona tany Espagne ary 7 no maty 20 kosa no naratra mafy. TGV na train à grande vitesse miisa roa no ny fandona tany Espagne ny aliny alahady 12 janoary lasa teo. Raha ny fantatra dia nivoaka ny lalamby ilay train iray ka nandona train hafa izay nandeha teo amin'ny lalamby ankaikiny. Voalaza fa olona 7 no maty vokatry ity loza ity ary ahina mbola hiakatra io salanisa io. Olona manodidina ny 20 kosa no naratra mafy. Ny mikasika kosa ny raha rasa Hondraramalala Marie Michel valitfaty politika no hanenjehana azy hoe ny filoha lefitra fafito no sady lehibe ny mpanohitra eo anivon'ny anterimeram-pirenena Andriamatoa Milavonjy Philobert. Tsy mbola fantatra ny antony hitazomana ny solombavambahoaka sa Hondraramalala Marie Michel ao amin'ny BC hoy ny mpisolovavany Andriamatoa Tsenna ary tsy nisy ny fanadahadiana tao anatin'ny 10 andro nitazomana azy. Hiakatra fampanohavana androany moa ny raharaha hoy ny mpisolovava azy. Zay ihany koa no namarana ny videontsika ry tompoko vavy sy tompoko lahy koa dia mankasitraka anareo na vitana heno hatramin'ny farany ary mbola manentana anareo foana ny mbola hanaraka ny video manaraka zay alatsaka hiato ny sesisy. Zay fa tsy halavanay ny resaka hametra veloma izahay veloma vetivety amin'ny manaraka indray no manao ny misimisy veloma ry tompoko lahy veloma tompoko vavy.